Vovontaona ary dia nitondra zava-baovao ihany koa ny sekoly ambony tsy miakina GSI anatsarana hatrany ny fampianarana ionivo ny sekoly. Zava-baovao maromaro no atolotry ny sekoly ambony tsy miakina GSI amin'izao fiandohan'ny taona izao. Misandrahaka amin'ny lafiny maro izany fanatsarana izany toy ny ara-pitaovana, ara-pedagogika, araka izao fanazavan'ny Jeremio Randrianev, filoham-panoronan'ny GSI azy izao. Eto amin'ny Université GSI dia misy ny tolotra vaovao zany a, atolotra ny mpianatra, na mpianatra efa tao anatiny na mpianatra vao hiditra amin'ny année scolaire 2015. Dia ao anatin'izany moa zany ny fitaovana vaovao a zay nentina avy any ivelany. Singanika ao anatin'izany ohatra ny support de cours électronique sur vidéo projecteur manomboko izao. Eo ihany koa satria misy filière anankiefatra, multimédia communication, informatique de gestion, management des affaires, management de BTP. Dia mahazo tombony kokoa zany ao anatin'izay a ny mianatra multimédia satria efa manao tournage sur drone tsika amin'izao fotoana izao a, zay a teknôlôjia hika farany a mety tsy eto Madagasikara. Efa azonao zany tsika ao anatin'izay koa ny pédagogie innovante, ny nahatsaraina avokoa zany a ny rafy fampianarana, fomba fampianarana, satria ny ao anatin'izany nouvelle teknôlôjia zany a tsy maintsy manaraka ianao zay ny tadiavin'ny zava-misy amin'izao fotoana ho an'ny eno manjery na ho an'ireny sehatra ao anatin'ny amin'ny serasera rehetra ireny. Ho fanomezana fahafampoatra ny rehetra dia misy ny fandraisana andiana mpianatra farany ho an'ity taom-pianarana ity ka ny 15 janoary izao ny fidirana amin'ny sampana efatra ao amin'ny GSI dia ny informatique de gestion, génie management du BTP, multimédia et communication ary ny management des affaires. Sampam-pampianarana izay mora ahitana asa avokoa. Ankoatra ny fobe eny Antaninarenina dia misy ny sekoly ambony GSI ihany koa eny Analakely, Ambodifilao ary Atsenitaosy.